Amaranantsika ny fotoana amin'ity hariva ity dia ny azakazaka moto izay nitanterahana tetsy amin'ny kianja ivelan'ny Mahamasina ny borne Twin Trophy izay moa no anaran'ity hetsika goavana ho an'ny mpakafy moto ity. Taorian'ny andian'ny fahatelo nataony fahaenina ambin'ny folo ny volana aogositra lasa teo dia mpifaninana misa 90 indray no namaly ny antsony BTW Racine tamin'ny andian'ny fahaefatra amin'ny fifaninanana fanamorina scooter borne Twin Trophy. Hetsika izay natao tetsy amin'ny kianja ivelan'ny Mahamasina androany tontolo andro. Toy ny mazatra dia nozaraina efatra no sokajin'ny fifaninanana. Nahitana ny kategoria A, kategoria B, kategoria C ary ny NHRC. Ary ohatr'ireo mpifaninana hiady ny anaram-boninahitra ao tompon-daka tamin'ity taona ity dia nisy ihany koa no Open nandraisan'ny rehetra anjara. Mbola isy andiany telo moa aorianan'ity androany ity mialohan'ny ahafantarana izay tompon-daka. Dia iny fanadihadiana ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no ametrahako ny veloma ho mandram-piona ao amin'ny herin'ny toy indray. Isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany. Veloma tompoko.